Manolotra ny arabaomba ampirarintso tomboky lasy tomboky vavy tonga soa anatin'izao fampalalam-baovao zao no manasanao am-panajana anaraka izany hatramin'ny farany hirosotsika avy hatrany reo atsipriam-baovao nandray anjara tamin'ny andiany fahadimy-ambefapolo ny filakevitry ny governorany FIDA na ny tahiry iraisam-pirenena ho anao fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra izay mitondra ny loha hevitra hoe manetsika ny fanatsarana ny fahaiza-manao sy ny famatsim-bola mba hiantohana ny fanarenana sy trahany rehetra sy ny fiatrehana ny fiovaovan'ny toetrandro Madagasikara. Anisan'ireo firenena nizaka fiantraikany sy ny voka-dratsy ny valinaretina Covid-19 Madagasikara ho ny filohan'ny Repoblika nandritra ny kabariny manoloana ireo mpitarika sy mpikirakira ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra izay manatrika ny fiaonam-be. Manamafy ity loha-hevitra ity ho ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina amin'ny andraikitra efa niraisan'ny fanjakana malagasy amin'ny fitondrana fanatsarana ny tontolo ambanivohitra mba anatrarana ny tanjao fampandrosoana sy ny fisondrotany Madagasikara izay fanamby napetraky ny fitondram-panjakana malagasy toy ny fahaleovan-tena ara-tsakafo. Madagasikara dia tapa-kevitra tanteraka ambokatra ao aminy izay ilain'ny mponina ao aminy ihany koa ary hotratranay izany fanamby izany raha miasa miaraka amin'ireo sehatra tsy miankina amin'ny fanamafisana ny fiarenan-doha sy fampaleovan-tena ny vondron'olona sy ny isan-tokantrano eny ambanivohitra. Rahantsika tahaka izao ary ny fitiny kabariny filohan'ny Repoblika Madagasikara nandritra ity fiaonam-be ity. Mes chers amis, le monde rural est le socle de nos économies africaines. Ainsi, j'invite tous les acteurs de développement rural à se joindre aux efforts des États et gouvernements africains pour trouver les voies et moyens pour améliorer leurs conditions de vie, sécuriser leur exploitation et les aider à augmenter leur rendement. L'avenir du continent africain dépend particulièrement de la productivité de son domaine agricole afin d'assurer la sécurité alimentaire de sa population. Pour atteindre cet objectif, nous devons remettre en place des plans d'action plus innovants et pragmatiques afin de permettre la croissance et la production agricole, pour que celle-ci soit doublée, voire même triplée. Cela aura un impact substantiel sur la croissance économique de nos pays, mais aussi sur l'amélioration des conditions de vie de nos populations. Nos stratégies pour améliorer nos performances agricoles doivent également tenir compte des risques engendrés par le changement climatique qui a des répercussions importantes sur nos agricultures, notamment pour les pays de la zone océan Indien qui sont directement exposés aux cataclysmes naturels. En conséquence du changement climatique, la fréquence et la puissance de ces phénomènes météorologiques tendent à augmenter d'année en année, mettant en péril nos populations et leur exploitation agricole. Cela s'est récemment vu à la suite du passage de la tempête tropicale Ana et du cyclone Batsirai, un des cyclones les plus violents ces 10 dernières années. Ces cyclones ont causé des pertes de vies humaines et matériels importants, mais surtout des dégâts considérables sur les cultures et les zones d'élevage. À Madagascar, on enregistre près de 176 818 hectares de superficie endommagée. Ce lourd bilan, laissé par ces cyclones, cause davantage de difficultés pour des paysans mais aussi et surtout pour les pays. Ainsi, travailler pour l'adaptation des sociétés rurales aux risques climatiques est l'une des clés pour relever notre défi de développement. Excellences, mesdames et messieurs, chers partenaires et amis de l'émergence, le thème de ce conseil est inspirant et mobilisateur. Il nous pousse à prendre position et à agir pour la reconstruction d'un monde plus inclusif. J'appelle ici mes homologues chefs d'État africains, tous les partenaires du développement, à se mobiliser pour élaborer ensemble un plan continental de développement agricole et d'émergence du monde rural africain. Un plan applicable et adaptable pour chaque pays, déclinable dans chaque région. Mutualisons nos forces, nos potentiels et nos savoir-faire afin que nos pays atteignent l'autosuffisance alimentaire et que nos jeunes
et de l'emploi. Mobilisons-nous pour nos peuples. Je vous remercie de votre attention. Niarahaba manokana ny Madagasikara sy ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tamin'ny ezaka vita tamin'ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra ny filohan'ny FIDA Gilbert Hongbo. Nandritra ity fotoana ity ihany koa nanehoany firaisan-kina sy fanohanana amin'ny Madagasikara tao aorian'ny fandalovan'ny rivo-doza Batsiray Rantsikerse. Mesdames et messieurs, j'ai l'honneur d'accueillir son Excellence Nirina Rajoelina, le président de la République de Madagascar. Excellence, Monsieur le Président, permettez-moi de saluer votre engagement en faveur de l'émergence du monde rural, notamment à travers le renforcement de la résilience des petits producteurs et de la production des systèmes alimentaires durables et inclusifs. Je tiens également à exprimer ma profonde gratitude à l'égard de Madagascar pour ses contributions continues et croissantes aux différentes reconstitutions des ressources du FIDA. C'est un message fort pour l'élimination de la faim et de la pauvreté rurale. Et je nous félicite de la qualité des relations que le FIDA entretient avec le gouvernement de la Grande Île. Permettez-moi également de prendre un instant pour adresser mes pensées endeuillées aux victimes et sinistrées du cyclone Batsirai, cette catastrophe qui nous offre une triste illustration des impacts du changement climatique sur les plus vulnérables. Une catastrophe qui nous rappelle que, collectivement, nous devons redoubler nos efforts. Quel véritable privilège, Monsieur le Président, que vous ayez accepté notre invitation à cette 45e session du Conseil de gouvernement. Faharaka ny fanoetana taminao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia tsy voatery ho raisina ary tsy voatery ho marina avokoa ny zavatra resahana momba ny ministra na ny praiminisitra na ny filohan'ny Repoblika ho ny lehiben'ny gouvernement tandroany raha ny resaka mahakasika ny toetra ara-politika ankehitriny. Tsy kilalaon-jaza ho ny praiminisitra andrara-pirenena rehefa misy ho izy ny fanapahan-kevitra raisina dia vao marina ny fahamarinana fa tsy lalaovin'ny Facebook akory. Marivolatsiferana sy Sitra Randrenasy. Olon-dehibe mahay mandinika sy mamakafaka ny zava-mitranga ny praiminisitra sy ny filohan'ny Repoblika manoloana ny fanapahan-kevitra raisiny hoy ny praiminisitra Andro Andra nanontany ny mpanao gazety ny heviny mikasika ny raharaha fa mety hampialany ny ministry ny fitsarana teo aloha. Tsy voatery ho marina hoy ny praiminisitra izy resaka voizina eny amin'ny tambazotra serasera sosialy. Matoa reny fanapahan-kevitra noraisina dia fanapahan-kevitra izay mifandray tokoa amin'ny zava-misy ary tena masony malagasy ny zavatra atao. Misy deux poids deux mesures ilay satria misy ministre hafa monsieur le PM hoe misy scandale so zany lokony efa tsy voakitika mihitsy manao ahoana. Ny zavatra misy dia zao miteny scandale anareo, scandale inona moa ny resanareo, scandale ana Facebook sa scandale nivon'ny firenena ary ny zavatra tena maripototra. Raha zay zavatra rehetrarehetra resahana mahakasika ministra zany, ny ministra ane dia tompona andraikitra ataontsika hoe zay jereny vahoaka. Tsy voatery daholo zavatra resahana mahakasika ministra na mahakasika ny tenako na mahakasika ny filohan'ny Repoblika dia marina daholo reny rehetrarehetra reny. Fa raha ohatra ny rehetrarehetra reny no lazany dia anareo journaliste ane azo kianina mahakasika an'izany koa na ohatra ka ny fiainanareo na dia tsy marina azy no teneny fa ohatran'izao ny fiainanareo, izao ny tokony ataontsika. Ny raharam-pirenena dia tsy kilaon-jaza ary ny raharam-pirenena dia tsy maintsy tsy misy famatorana tsara. Rehefa misy fanapahan-kevitra ny raisina dia vao marina fa tena marina izy reny ary tsy lalaovina ny resaka Facebook. Fantatrao tsara ny betsaka ny trafic d'influence amin'ny Facebook, mesy betsaka ny filalaovana opinion publique amin'ny Facebook. Zany rehetra zany filalaovana ary zay ny lalao politika misy eto amin'ny firenentsika. Fa zany kosa tsy voatery ho marina ny zavatra rehetrarehetra lazaina ary tsy voatery ho raisina reny zavatra rehetrarehetra voalaza rehetrarehetra reny.
olona tia tandrazana tia vahoaka ary tia fahamarinana sy afaka miara-miasa tsara amin'ireo mpiara-miasa rehetra ny filohan'ny repoblika hoy ny praiminisitra fa rehefa misy kosa ny fanapahan-kevitra tsy maintsy raisina dia manao izany izy ho hiatrano ny fanazavany ny lehibe ny governemanta tsy niresaka mikasika ny mety ho fanovana ny mpikambana eo anivon'ny governemanta kosa nefa ny praiminisitra raha nanontany mpanao gazety na dia eo aza ny departemanta ministerialy roa mbola tantanina mpisolo toerana. Tsy politika ny fanoherana intsony no misy ankehitriny fa lasa fanapotehana olona hoy ny governoran'ny faritra Analamanga izay sady sekretera nasionaly ny antoko TGV tsy misy mahazo tombontsoa mikorotana ny firenena hoy izy mikasika ny solombavambahoaka vao fito tao ikongo kosa dia nolazain'ny governoran'ny faritra Analamanga Hery Rasoamaromaka fa efa nisy ny fifampiresahana teo aminy sy ny birao nasionaly nisy fandrika nataony mpanao gazety azy fa kosa niaika nefa ny sekretera nasionaly fa tsy tokony district adina eto Madagasikara ka anisan'izany ny ao ikongo fanampanazavana. Lasa tsy politika intsony ilay izy, lasa tsy fanoherana, lasa tokony mifanimba ilay malagasy ary loza amin'io ny mety hifamono eto ny farany ary izay ny tena zavatra tahorany. Mety ilay tompony mazaka ihany fa manodidina izay manao anazy mety tsy azaka ka mety ho tonga any amin'izay ve no tadiavintsika hoe hikorotana ny firenena izy ny azo tombontsoa raha mikorotana ny firenena tokony heritreritra koa ny samy atao anatin'ny fitantanana satria misy zavatra dia samy atao anatiny ihany no tantarana mamoaka ny zavatra tsy ambaratelo izay tsy tokony hivoaka ka mampiheritreritra ny rehetra na ny any ivelany na ny anatiny tsy tombontsoa ny firenena ny fikorotana ny firenena amin'izao indray ary tokony misy foana mifampiresahana amin'ny zavatra rehetra izay atao anatiny aloha teneniko izay. Ny zava-misy aloha teneniko anareo dia efa mifampiresaka izay bureau national nifampiresaka tamin'ny député Brunel nisy zany tena nisy ary ny fanazava ny resaka ny fanaovana atao inona atao dia natsapa izy aloha fa tsy netiny zavatra ny teneniny tamin'ny resaka téléphérique satria nanontaniany mpanao gazety izy dia voafandrika izy tao anatin'ilay fanontaniana fa ny zavatra misy dia manaiky kosa hoe tokony hijerena ny rehetrarehetra araky ny tenin'ny filohan'ny repoblika hoe tsy tokony misy district adino eto Madagasikara ka izay ny resahako taminy ary zany ilay fitenena tamin'ny firesahana taminy neto ny fitenenao hoe mba jereo kongo ataon'izao fa ilay nitenenao zavatra tsy mifampiankina zany satria hoe raha ohatra ataony téléphérique dia ajanona ny fanampiana tsisy idirany. Manoloana ny fivoahana antotan-taratasy mikasika ny tetikasa fitaterana Antarby na TPC teny amin'ny tambazotra tserasera Facebook dia nanamafy ny tale jeneraly ny ofisym-pirenena momba ny tontolo iainana fa tsy hevitra fatrany akory ireny mbola tsy mikatona ary mbola tsy namoaka fehi-kevitra arak'izany ny komity teknika mpanao tombana na CTE misy foana ny fifanankalozan-kevitra eo ampitantana ny tetikasa sy ny CTE dingana toy ny dingana rehetra amin'ny fanaovana tombana sy fanadiadiana ara-tontolo iainana no narahana ary anatin'izany ny fifanakalozana ho hiatrany ny fanazavana izay arahantsika toy izao. Misy ny dingany fanaovana tombana ara-tontolo iainan'ny tetikasa téléphérique amin'izao fotoana izao dia mbola tsy mikatona izy io mbola tsy namoaka fehi-kevitra ny komity mpanao tombana ara-teknika ny tetikasa téléphérique. Le taratasy mivoaka androany zany tena veriko tena afara tiako ampitaina ho an'ny rehetrarehetra izay manaraka an'izao fandaharan'izao sy izao resaka valan-dresaktsika izao dia tsy décision finale iny zavatra iny tsy fanapahan-kevitra farany iny ary mbola mety hiovy ny fanapahan-kevitra iny fa ny fifanakalozana ohatra izao dia misy foana dia taratasy fifanakalozana anatiny iny fa saingy nivoaka tany amin'ny masom-bahoaka moa izy iny dia hitondrako fanazavana aminareo eto ohatra izao misy ireny zavatra ireny isaky ny tetikasa rehetra izay ataony ho ain'ny tombana miaraka amin'ny CTE moa zany mazava ho azy dia misy foana fifanakalozana ohatra ireny tsy hoe satria nisy an'iny ilay izy dia tonga dia iny zany ny farany dia manomboka izao dia izao ny zavatra eritreretintsika rehetrarehetra izay ny tena tiako amariny tsy ohatra izay tompoko ny lalana tokony andray hisainantsika sy hitondrana n'le fanaovana an'le tombana ara-tontolo iainana amin'izao fa mbola isy fiovana io ary mety mbola tsy farany rehefa avy eo Anohizantsika ny fampahalalam-baovao dia nofaranana vonjomaika omaly ny fanavaozana isa-taona ny lisym-pifidianana ho an'ny taona 2024 araka ny taritra nataona voameram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana na ny sendi androany iroso amin'ny fandrafetana izany ireo vonjomahoaka itsinjara-pahefana fotony miaraka amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ny fiarahamonina politika araka ny voafaritra ny lalàna ho hiatrany ny sendi felana arakotoarysolo eo amin'ny sariny Adjandrenona.
fampidirandreo olona 12 taona anatin'ny lisitra vaovao fanesorana ny anarandreo nodimandry fa indrindra ihany koa ireo ny findramonina ary ny fampidiran'reto farany ao amin'ny fokotany ny dirany izay no anisan'ny masoan'ny senita amin'ny fanavaozana isan-taona ny lisy mpifidianana nanomboka amin'ny voalohan'ny volana desambra 2024 teo ary ny farana omaly araka ny tatitra nataony Tivomerty aorin'izay ivoaka ny 10 Mey lisy mpifidianana vonjimaiky ahafahana manao fanitsiana raha ny fanazavana amintsika miteny zao dia efa tonga efa ety efa manatanteraka an'izany fanamarinana io nivon'ny seny foibe ny fampidirana izay efa natao teny anivony de mambremamo ary efa mikirakira efa manomana sady izany fanotana zany hoe ny asa oreno zao 15 février zao zany de eo ilay fampidirana ireo lista rehetrarehetra izay tonga teny anivony fokotany eo ihany koa ny famerenana an'izy ireny eny anivony CED tsirairay avy mba ho amarinina izay tsy fatomombanana ary verina ho alefa eny amintsika indray ho amarinina ary ho faranana vonjimaika efa nampiasaina nanomboka tamin'ity fanavaozan'ity ihany koa ny rindrakajy izay no atsaraina hitantanana ny lisy mpifidianana ezahana ihany koa ny tsy isian'ireo doublon na ireo anarana verina raha ny fanazavana hatrany na misoratra indroa ara ny namako ohatra zany raha raisiko le ohatra teo de any amin'le ataon'ny frantsay hoe effectivité de vote tsy afaka mifidy any dego izy na ifidy eto mideo izy nareo ka satria lavitra be tsy maninona fandao atao hoe tsy akoron-drano sy eto larobe fa tsy afaka ifidy sady mifidy any larobe izy no ifidy eto satria ny lalàna napetrakitsika ny lalàna mipetraka eto amin'ny tanin'ny repoblika tsy afahana manao fifidianana olona anankiray indroa ao anatina fifidianana tokana raha fifidianana be ny tanàna fifidianana mpanolotsaina fifidianana solombavam-bahoaka fifidianana de afaka mifidy inbetsaka le olona fa raha fifidianana ohatra hoe tsisy afa-tsy solombavam-bahoaka ny olona anankiray indray mandeha ihany misy pitsopitsony arahana araka voafaritry ny lalàna ny fanavaozana tanteraka ny lisy mpifidianana hoy ny seni ka rehefa feno izay fepetr'izay dia hirosona ny fanavaozana tanteraka amin'ny fotoana voafaritry ny lalàna novan'izany ihany koa momba ny takaitrana avelan'ny rivodoza Domako kosa indray dia olona roa no tsy hita tao Soanerany Vongo mahery ny 7 arivo ireo trabona no fandalovany rivodoza raha ny tatitra ofisialy vonjimaika avy amin'ny BNGRC na ny Bureau National misahana ny loza sy ny tandindony tamin'ny 12 ratoandro teo tao amin'ny faritra Analanjorofo sy Antsinanana ny toerana misy ireo trabona ireo fanajadiana Lasandrano tao amin'ny renirano Marimbona ireo olona roa tsy hita tao Soanerany Vongo vokatra ho fandalovan'ny rivodoza Domako miisa araka amin'ny 7 kosa ireo trabona avy amin'ny tokantrano 7 izay mizara amin'ny distrika 4 amin'ny faritra Analanjorofo sy faritra Antsinanana 7 ireo trabona ao Tomasina voalohany 7 ao Tomasina faharoa 9 ao Soanerany Vongo ary miisa 90 ireo trabona ao Sainte Marie tsy nisy kosa ny fahasimbanana faharavana trano raha ny antotanisa ofisialy vonjimaika avy amin'ny BNGRC tamin'ny 12 ratoandro teo momba ny takaitrana avelan'ny rivodoza Domako. Raha ny antotanisa avy amin'ny BNGRC izay voarainy hariva teo moa dia efa tafiakatra 570 sy 5 ireo trabona 7 sy 2 ireo nafindra toerana ary 7 sy 1 ny fitambaran'ireo tranondrava Dibidrano ary Simba noho ny fandalovan'ny rivodoza Domako izay mbola mandedina izay vaovao izay hatrany dia nivoaka an-dranomasina tao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika ilay rivodoza Domako nitolakandro toerana ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro tsy misy ahena intsony momba azy momba ilay andro ratsy hafa miforona tao amin'ny ranomasimba indiana kosa indray dia tany amin'ny 7 sy 2 kilometatra Antsinanana Sambava ny lisan'ny fobeany tamin'ny 9 maraina teo ary tsy mbola isy fetraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara ho hiatrany ny Meteo Madagasikara fanajajina. Fa nivoaka an-dranomasina tany amin'ny lakan-drano Mozambika nitolakandro teo ny sisan-drahona niaraka tamin'ny rivodoza Domako tsy misy ahitsony ho fivoarany ary efa miaina be ihany koa ny rotsakorana niaraka taminy foana avokoa noho izany ho filazana loza voaraindreo distrika voakasika izany momba ilay andro ratsy hafa niforona indray ao amin'ny ranomasimbe indiana tamin'ny 9 maraina teo tany amin'ny manodidina 7 sy 2 kilometatra Antsinanana Sambava ny lisan'ny fobeny mbola malefaka ny heriny 7 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy arahana tafiotra 80 kilometatra isan'ora
mikisaka miakandrefana izy ka mahafaka 17 kilometatra isan'ora. Ikisaka iakandrefana na somary atsimo andrefana trano izy hatramin'ny alahady ka anakaiky ireo nosy rahavavy. Itombo hery miandalana izy mandritra izay fotoana izay. Tsy mbola hisy fiantraikany amin'ny toetrany ny andro eto Madagasikara ny fisiany hatramin'ny farany herinandro izao. Ahina kosa ny mety ho fanatonana ho morontsiraka ny tsinanan'ny nosy ao aorian'izay ho hiatrana ny sampana hampamantatra ny toetry ny andro. Ny aingana ny maraina teo teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina ireo fiara be miisa 12 hitondra ny vaditsinjo ho an'ireo faritra enina Vatovavy, Fitovinany, Antsimo Atsinanana, Amorimany, Matsihatra Ambony, Atsimo Andrefana, voamafy tamin'ny fandalovan'ny Rivodoza Batsiray. Efa vonona any an-toerana ny lisitrireo olona hisitraka ny vaditsinjo ary efa tafapetraka ny fandaminana sy ny fikarakarana ny fizarana andreo toana avy amin'ny fitondram-panjakandreo ho ny Praiministra Tsay Christian. Fanombohana ihany ty androany ity fa mbola hitoetrana ny fanampiana ho an'izay tena voamafy tamin'ny fandalovan'ny Rivodoza telo farany teo. Mitoy ihany koa ny fanampiana ho an'ny eto Analamanga sy ny manodidina araka izao fanampy panazavana izao. Ny zavatra misy dia zao itsika zany dia efa mahafantatra tsara izy daholo ny lisitra. Zay no samihafa antsika amin'izao fotoana izao efa fantatsika fa avoaka daholo ny lisitra ny olona tokony hisitraka an'izao fanampiana izao. Ary fantatra zany ary natao zany isam-pokotany. Wisy tompon'andraikitra isaka ny toerana rehetrarehetra amin'ny fandrasana an'ireto vaditsinjo reto andray an'ireto mba rehefa arivo ny miangeto dia arivo ny tongany dia arivo ny zaraintsika ary fantatra izy daholo ilay olona arivo misitraka an'izany rehetratra zany. Mandamina atsika miezaka mandamina atsika ary zay ny tadiavantsika ny digitalisation. Mila an'izany digitalisation zany firenentsika amin'izao fotoana izao ary ny carnet QR code zay fantatrora tsara fa base biométrique naovantsika an'izany dia mandamina manampy amin'ny fandaminana rehetrarehetra zany. Mitondra fanampiana ho an'ireo trabona ary tolo-tanana anarenana ireo sekoly ahafahan'ireo mpianatra miverina mianatra faran'izay aingana any amin'ny faritra Vatovavy sy Fitovinany. Ny ekipan'ny Ministera amin'ny Fanabeazam-pirenena tarihan'ny Ministra ny Dr Saondrary Malala Marie Michel efa ho herinandro izao. Maro ny faharavana ary miantso tolo-tanana ny Ministera amin'ny Fanabeazam-pirenena ahafahana manarina ny fahavoazana. Ny andinindin'izay no entin'ny felana Rakoto Arsolo. Faritra fito sy distrika raika amin'ny telopolo ny tena nahitana fahavoazana betsaka tamin'ny fandalovan'ny Rivodoza sy andro ratsy teo ireny raha ny tatitra nataon'ny Ministera ny Fanabeazam-pirenena. Isan'ny tena voamafy ny faritra Vatovavy, Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Tany amin'ireo faritra telo farany tany sain'ireo ny delegasion'ny Ministera ny Fanabeazam-pirenena izay notarihan'ny Ministra ny Fanabeazam-pirenena nanomboka ny herinandro lasa teo. Ilaina ny fidinana aty fotony aty andrindrana zany ny fanarenana farak'izay malaky an'ireo sekoly ireo. Misy dingana maromaro arahana. Ny dingana voalohany zany zao tanterahana zao ny fametrahana fanitso rehetra manerana amin'ireo sekoly rehetra izay simba tsy manana tafontsony amin'ny distrika vitsivitsy maromaro toy ny Fanadina, Manakara, Farafangana ary Mananjary. Zay ny antony mahatonga antsika eto. Androany hariva zao dia efa misy tafo miisa eo amin'ny 3,000 izay natokany ny filohan'ny Repoblika miaraka amin'ny fameken'Andriamatoa Praiministra ny amin'ny anampiana ny fanafona zany an'ireo sekoly eto amin'ny distrika ny Mananjary. Miantso amin'ny fiaraha-mietana an'ireo tompon'andraikitra rehetra ny fotony ny Ministra Fanabeazam-pirenena amin'ny fifanampiana ka ahafahana mamerina amin'ny laony ny farak'izay aingana ny fampianarana. Entanina moa zany ireo tompon'andraikitra rehetra aty afotony aty amin'ny président Fokontany, ny Bentanàna, ny eo anivon'ny Fefia, eo ihany koa ny solontenan'ireo olom-boafidy Zantsokazina ary indrindra ny tompon'andraikitra atao anaty Ministera amin'ny Fanabeazam-pirenena hiara-entana. Anisan'ny mahafinaritra zao ohatra ny atsy amin'ny CEG sy lycée Mananjary dia hitantsika fa misy sapeur, sauveteur frantsay miaraka amin'ireo IMO mpanao asa avitra miara-mientana moa zany amin'ny fanarenana malaky androany sy rapitso amin'ny herinandro ity amin'izany sekoly zany. Arakaraka ny zava-misy sy ny fahavitan'ny foto-drafitr'asa isaky ny sekoly no ahafahana mamerina tsikelikely ireo mpianatra an-tsekoly raha ny fanazavana hatrany.
Fa araka ny fanoentina tamintsika teo dia anisany voamafy tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Domakoho ny faritra Antsinanana. Mitondra takaitra ho an'ny faritra Antsinanana mantsy ny rivodoza Domakoho, rotsakorana nandritra ny alina izay niteraka dibo-drano ho an'ny Toamasina voalohany sy faharoa. Betsaka ireo vahoaka sahirana ao an-toerana, ao ireo nandao ny tokantrano noho ny fiakaran-drano hatrany anaty trano, misy ireo rava-trano ka tsy maintsy namonjy ireo toerana voatokana ho amin'izany moa izany izay eny amin'ny toerana fandraisana trabony. Hatramin'ny alina efa nisy ny famindranany vahoaka ary fokotany maro ny dibo-drano ankehitriny ankoatran'ireo toerana iva. Mitatitra antsika izay vaovao izay ny mpanao gazetinay any Toamasina Lova Nantenaina sy Rivo Rafranso. Vokatry ny rotsakorana nentin'ny rivodoza Domakoho dia namela takaitra ho an'ny faritra Antsinanana izany. Hatramin'ny alina efa nanomboka ny gija ny orana ary nanomboka niakatra ny rano. Raha ho an'ny distrikan Toamasina voalohany dia miisa 740 ireo olona traboiny. Vao nanomboka ny mafimafy ny orana dia sahirana ireo fokon'olona mipetraka amin'ny toerana iva. Nisy ireo niantsy vonjy raha vao nanomboka tafiditra rano ny trano ka ny sampana mpamonjy voina sy ny polisy pirenena no nitatitra ireto vahoaka monina teto an-drano madio. Be nialanay takany nalain'ny pompier tamin'ny raika ambin'ny folo sasany zare tonga taminay tagny tamin'ny ray mahery ty zay tonga taty alina. Folo sasany rano niakatra taminay tagny tan-tragno. Tragnonay zao faherany amina fe agnaty tragno. Zany zay amin'izao. Zay amin'ilay nandeha ty. Tena raharaha be mihitsy fa misasaka mihitsy ny tranonay amin'ny rano dia ny andilana anay feno rano mihitsy ny apita dia tsy aka tsy afaka fa pompier no nakanay tao an-trano. Ohatra ny anazy zao dia raha miseko zany miampina ao an-tranona dia efa enam-bola tapatra za mipetraka fa le trano koa tsy azo lozana na dia ny entana efa mitsingevana. Ie. Dia ny zanako mbola niasa dia zany navitraina nandeha aty. Raha ny zava-misy androany dia dibo-drano avokoa ny ankamaroan'ireo fokotany teto Toamasina ary efa nanomboka hatramin'ny alina ny famindrano ireo traboiny ary ny toean-drano maraina izany izay niarana tamin'ny ben'ny tanàna ny Toamasina Nantenaina Rakotonirina. Presque niakatra le rano zany be zany le oragnandro. Ny zavatra nataonay zany hatramin'ny laly amin'ny 2 sasany alina zay iny niaraka tamin'ny pompier nisy niantso dia nidina teny an-drano madio. Ny zavatra natao dia nampaneno sirena mba moazana an'ireo olona satria sao dia tafatory. Dia maromaro moa ny foa dia tao anatin'izany no nanavotana an'ireo olona zay tena coincé tany anaty tranony. Dia nytoy ny maraina moa zany Tetsambohijafy tena tsy afa miala amin'ny tragnony le olona dia navotana. Dia mitoy eto Agnalamboana io zany ny ezaka ataonay. Ny tanjona zany dia hoe mba tsy ho hisy sanatry ny vava misy maty ao anatin'izao rano miakatra zao zany. Ny commune miaraka amin'ny pompier sy ny équipe rehetrarehetra moa zany paritaka samy manao ny andraikiny. Ny responsable any anatin'ny fijerenan'ireo kanala izay mety hitsentsina dia any fa ny zavatra misy aloha dia tsoriko fa tena avo be le orana dia ambony le rano any ka ela ny fienany le rano amin'ny ankapobeny. Raha ny distrikan Toamasina faharoa dia miisa 324 ireo olona traboina vokatry ny fiakaran'ny rano. Raha tsy laza afa-tsy ny teto amin'ny fokotany Ambodisaina izay isan'ireo toerana nampanano sarotra. Tao ireo trano lasan'ny rano ary potika tanteraka. Tao ihany koa ireo nafindra toerana izay niarana tamin'ny APMF sy ny CPC, ireo miaramila sy ny gendarmerie. Ny rano zany nanomboka lahaly tamin'ny 2 alina tegna niditra taty. Fa le teo amin'ny tanàna Ambodisaina moa somary noson-tany fa eto ampogna barika 10 agnelagnelan'ny barika 10 sy farafaty eo no misy rano be tsy ahafahan'olo mandeha. Ok zany ny zavatra simba dia tegna be dia be. Ny biby akoho mamborona zany tegna betsaka maty fa ny omby aloha mbola tsy hainay isa. Fa ny olo aloha amin'izao akeo dia soragna fa mbola tsy saignana foy zany raha amin'ny fatra misy anay. Amin'izao fotoana dia samy mandray ny andraikitra tandrify azy ireo tompony andraikitra eto an-toerana ary efa vonina avokoa ireo site d'hébergement ho an'ireo olana andao ny-tokantrano izay arana miasa amin'ny comité régional de gestion de risque et catastrophe eto amin'ny faritra Antsinanana. Ajantsika hatreo aloha izay vaovao momba ny trabona izay fa nohizantsika ny fampahalalam-baovao dia tsy ampy ary tsy mahasahana mihitsy ny filana indrindra fa amin'ny fanaraha-mason'ny asa-panjakana sy ny fitantanam-bola-panjakana raha ny isan'ireo inspecteur d'état manerana ny nosy amin'izao fotoana izao. Hoy ny tale général vaovao ny inspection générale de l'État androany. Tsy maintsy risona aingana ny fandraisana inspecteur d'état raha ny nambarany izay efa nankatoavy ny fitondram-panjakana ny fahafahana manao izany. No mafisiny ty tale généraly vaovao ity ihany koa nandritry ny fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy fa isan'ny lahara-pameana ny fanafoanana ny kabraraka ary ny fanadiovana tanteraka ny fitantanana eo anivon'ny asa-panjakana. Fanadiadiny Andoniana Martina eo amin'ny sariny Setra Andrinabo.
betsaka ny asa mila tsarainy eo anivony antokondrara ny inspection de l'État hoy ny tale général vaovao ny inspection générale de l'État Randrianarivony Daniel Androany isan'ny govany indrindra amin'izany ny fanafoanana ny gamboraraka fanaraha maso akaiky ny famindrana vola ataony ministera amin'ireny ratsamangaiky an'ireny fanadiovana ny fitantanana ny asa-panjakana sy ny fitantanam-bola-panjakana ary indrindra ny fandrindrana ny asa eo amin'ny samy mpanaramaso ny asa-panjakana ireo rehetra ireo izay mifandraika tanteraka amin'ny velarany ny filoham-pirenena dia ny fametrana ny fanjakana tsara tantana ity rafitra ity raha teo izay eo ambany ny fiahiny ny filoha mivantana. Ny tanjona zany a mba tsy ho veriveritsony ny vola-panjakana. Ny tanjona dia mba hiena zany le eritreritra hoe tena nodikodim-bola sy anana fa tsy maintsy ho tratry ianao zao raha za manokana dia mametoky anareo mihitsy fa anomboka hiasa izao a. Ezaka atao mba hatongavana amin'ireo tanjona rehetra ireo anefa ny fanatevenana ireo inspecteur d'État raha ny fanazavana ihany. Hatreto misa 7 ireo inspecteur d'État miasa manerana ny nosy. Fanangatahana poste budgétaire iny zany dia izy ny teny teo efa nahazo autorisation zany a anao recrutement inspecteur d'État fa na manao concours toky intelo a na inefatra raha mbola tsy feno ny isa ilaina tena mbo hoe avy tanatsakany sy andavany asan'ny inspecteur d'État zany. Tontosa Androany ny fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny tale général vaovao ny inspection générale de l'État Randrianarivony Daniel izay notrony secrétaire général ny fiadidina ny république. Amin'ny vaovao trangam-piarahamonina kosa indray dia tonga ny tolo-batana tao amin'ny zanatobim-pasitra Ambohimanarivo Androany Mariana be ny iray tamin'ireo jiolahy 7 nanao fanafihana amin'ny tambasy tao Ambato mitokana commune ambanivohitra Ampaneva district Manjakandriana ny 6 febroary lasa teo raha nitatitra voaray avy amin'ny commande ny compagnie Merina Centrale nolazainy fa ny avany sy ny filopoky-tany iray nandresy lahatra azy tolo-batana efa nisavaina mantsa ny trano ny 10 febroary lasa teo fa tsy traza tao izy satria niafina tany amin'ny toeran-kafa raha tsy ahivana dia iray tamin'ireo jiolahy namany azo sampibelona ny nanondro ny misy azy io namany io izay efa voatazona any amin'ny Fonjabe Ntsefa Fakomaly no tanana Ponjavonjimaiky any amin'ny Fonjabe Ntsefa io jiolahy ny tolo-batana io rehefa avy noadadena mpitsara mpanao famitorana tao Anosy. Hatreto zany tamin'ireo jiolahy 7 nanafika tao Ampaneva dia 2 nodimandry tao aorian'ny fifandonana tamin'ny Zandary 3 azo sampibelona ka efa voatazona any Ntsefa ary 2 mbola tadiavina basy vita gasy iray no efa tratra ary mbola misy 2 hafa kokaroina. Sarony fokon'olona tao amin'ny fokotany Ampangabe Anjanakiny folo mifanila amin'ny Anosipatra na boriboritany faha-efatra tao aminatin'ny tsenan'olona ny arina fandrehatra alatra 12 gony androany vao mangiran-dratsy arina fandrehatra nangalarina tamina mpivarotra iray manodidina teo ihany araka ny angom-baovao efa matetika nitrangana alatra sy fanendana tao amin'ny fokotany io nefa tafapirisaka hatrany ireo jiolahy. Raha ny vaovao hatrany vinantolon'ilay tompon'ny tsena nanafenana ilay alatra ihany io lehilahy nangalatra arina fandrehatra io. Nandositra ty farany raso mebisebo ny fokon'olona ary tsy hita popoka izay nalehany. Taorin'izay anefa tonga ny polisy avy eo amin'ny ilany vato nanao fanadiadiana. Nentina nanaovana fanadiadiana andreny sandrafozan'ilay lehilahy voalaza fa nangalatra raha ny fantatra nanao fitoriana mitambatra momba ireo vakitrano sy alatra isan-karazana ny mponina tao amin'ny fokotany Ampangabe Anjanakiny folo andrasana arak'izany ny toy-ny fanadiadiana. Vonina androbaka ny fandresena amin'ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Madagasikara amin'ny taranja baolina kitra amin'ny ity taona 2024 ny CFFA andorany fotsy izy ireo androany. Nisy ny fanovana mpilalao mba hananan'izy ireo heritsika entina miatrika izany fifaninanana fiadiana ny tompon-dakan'ny Madagasikara izany ary indrindra androbaka ny fandresena. Ny CFFA andorany fotsy izay mitana ny laharana faharoa eo amin'ny vondrona atsimo izay manana isa 420 mitovy isa amin'ny disciple FC izay mitana ny laharana voalohany eo anatin'ny vondrona. Amin'ny mampiara-miasa akaiky ny CFFA amin'ny faritra Analamanga tonga ny araban'ny governoran'ny faritra Analamanga izy ireo androany amin'ny mahatonotona ny andro ary nakatsodrano ihany koa hiatrehana ny toan'ny fifanitsanana amin'ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Madagasikara amin'ny taranja baolina kitra. Fanampanazavana. Nisy ny zavatra vitan'ny CFFA tamin'ny taona lasa izay teo amin'ny premier tour zany no ny farana ny diany naharesany Zambie dia indresy ny Angola iny dia tsy lasa nakany Angola moa zany. Ankehitriny miatrika ny Pro League ny CFFA dia rarany sitsiny raha miarabany ray aman-dreny ary makatsodrano ihany mba ahafahana manao bebe kokoa
amin'ny tanjona zay tiana tratrarina zany hoe isy solontenan'ny Madagasikara ho any Afrika ihany ny tanjona ho tompon-dakany Madagasikara fa hanao tsaratsara kokoa noho ny zavatra vita teo. Ny CFFA ho an'ny mpanakiana ty tena tiako ambara mihitsy dia anisan'ny club tsy resy premier tour aloha ary nandresy an'izany Zambie zany. Dikan'izay ho an'ny commune Nandora fotsy afapo izy tamin'ny vokatra tamin'ny herintaona fa anao ny tsaratsara kokoa no iny amin'ity taona ity. Ireo vaovao hafa misongadina any amin'ny faritra kosa no arahanao manomboka eto. Aorian'izay fity miaroko feno miaraka aminao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny teny frantsay ka hanasana ianao hatrany tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra viva. Zao kosa mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny rahampitso indray. Veloma topoka. Nisitraka masomboly vary 13 gony zezika 5 taona zanak'akoho 2 isa fanafody katsetsitra 5.7 isa avy amin'ny fitondram-panjakandro Tantsapamboly sy Piompi ato anatin'ny faritra Iorombe. Ny solotenan'ny filoham-pirenena nanatitra ireo tao amin'ny commune Ankily district Nios ny ministra lefitra misahana amin'ny fiompiana sy ny ministry Njono sy ny toe-karena Manga izay piany faritra Iorombe ny 14 febroary lasa teo. Natao izao fitsinjovana ireo Tantsa izay simba voly sy ho fanarenana ny fiompiana vokatry ny rivo-doza Batsiray teo iny. Zany nampitondrany ny filoham-pirenena anay ny zavatra kely ahafana manomboka zay fanosena zay ho tosika zany mba ahafana ny olona afaka mahazo famokazana haingam-piodina. Mampitondra teny fisaorana, manolotra fisaorana, misaotra indrindrindrindra amin'ny président république avy aminay Tantsaha, avy aminay vahoaka ato faritra Iorombe. Nijery ireo tambary sy tamboly difotra ny rano ireo ministra sy ny mpiaradia aminy. Nojerena teto Ankatony ihany koa ny toerana asiana ny valanomby iraisana izay tetikasan'ny filoham-pirenena hanatsarana ny tontolon'ny fiariana omby aty Iorombe izay ahitana toerana fambolena vilona mahatratra 300 hektara. Anatin'ity hita ny fiarahamentana ny mpitondra eto toerana izay tarita ny ramatoa gouverneur ary eto koa ny ministra Potsy izay piay an'ity faritra tia midina fotony zay amin'ity toerana ity mikasika an'ilay tetikasa zay hiarahana ny ty amin'ny faritra sy au niveau ny présidence ny fametrahana ny toerana iraisana famokarana omby zay mampalaza tokoa ity faritra ity ka hatoboka eto zany ny tetikasa fanomboany tia eo amin'ny velarantany 300 hektara nambolena vilona zay villa hambony tapamokarana ka mifanomboana zany izy io araka ny toromarika ny filoham-pirenena hanova endrika ny tontolon'ny fiompiana eto Madagasikara. Tampitiavana tanteraka no nanaovana ny famindrapi-tantanana ny fitaliava-paritry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro vakinankaratra omaly. Nambarany taleparitra vaovao fa hanony tsara efa vitany teo aloha izy ary hampiroborobo ny tontolon'ny fitaterana regionaly sy nasionaly eto vakinankaratra. Hasipanamboarana ny tombom-piantsonana manerana ny faritra ka nisan'izany ny vady fotsy izay zahana anara-penitra. Iadiny mba anatsara kokoa io stationnement antsika io amin'ny vady fotsy io satria ville ngezabe ty Atsirabe ty mba tsara mba manana garotera manara-penitra tovy amin'ireny eny Andohatapena reny ohatran'ireny any Mahajanga reny dia zay moa ny vinavina satria ao anatin'ny velirano ny filoham-pirenena zany. Nambarany taleparitra vaovao hatrany fa misokatra ho an'ny rehetra ny fiaraha-miasa indrindra ny mpandraharaha amin'ny fitaterana sy ny kooperativa misy eto vakinankaratra. Anisan'ireo firenena ny zakan'ny fiantraikany sy ny voka-dratsy ny valinaretina Covid-19 Madagasikara raha ny nambarany filohan'ny Repoblika nandritra ny kabary ny nanoloana ireo mpitarika sy mpikirakira ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra izay nanatrika ny fiaonam-be ny fida. Tsy voatery ho raisina ary tsy voatery marina avokoa ny zavatra resahana momba ministra na prime ministre na ny filohan'ny Repoblika hoy ny lehiben'ny gouvernement tandroany raha ny resaka mikasika ny toetra raha politika ankehitriny ny tenany. Olona roa no tsy hita tao Sonia Ranivongo mahery ny valonjato ireo trabona no fandalovan'ny rivo-doza Domako raha ny tatitra ofisialy Vonjomaika avy amin'ny BNGRC androany tao amin'ny faritra Nalanjorofo sy Atsinanana ny toerana nisy ireo trabon'ireo.